sicher rehetra izay vory manoloana tonga manotrona ity fotoana tononona amin'ny teny mpanajana hoe tomboko lahy sy tomboko vavy tsy mamoronao fa zava-misy fa nyfanomboan'ny baiboly teny genesis ny fandehanana any am-piangonana dia ny alahady ary ny fanomboan'ny fitenenana dia ny azafady fa ny azafady dia fangatahan-dalana iteny ary fanomezam-boninahitra anareo izay manatrika manonona ny fialantsiny ihany koa fa ntsiny tsy zaka ny teo aloha ka ombako tsy mahazaka ihany koa koa esorina ntsiny eo aloha tsy anakana ao ariana tsy anaraka amindrirana tsy anery ambony tsy anindra ary ambany tsy andavo tsy ho amiko izay miteny ary tsy ho aminareo izay manatrika ane izany tsiny izany ny voalohambolana dia ny janoary ny voalohambokatra dia ny satabary fa ny voalohampisaorana dia ho an'andriamanitra andriananahary fa isika no tafavory toy izao dia izy no nita izy no nivimbina izy ny asiny tsimbina araka ny bokyny oabolana toko fahaenina ambifolo andinin'ny fahasivy mivaky toy izao hoe ny fonin'ny olona mihevitra tsara izay alehany fa jehovah irery any no malavirariny diany ka atolotra azy ny tsantam-piderana sy ny amboara-pisaorana ny fiarabana kosa dia ho amintsika tsirairay avy ka mitindray mitoraka ity dia ho sorotsiritako taky ny volo ary ho tany saiko amin'ny ratsana folo ka ho iaho hoe isany amontana roa ny aviavy arabaina daholo sika mianakavy telo fangady efatra rofia arabaina nahatratra ity fotoana ity dimy embona eny mangamanga arabaina mitovy tsisy avahatsaranga fito paraky valo famoa arabaina ho iaho no tahiny ilay tombontsy to sivy ambiaty folo tanatanana teaka amin'ny revidrevitra ataotsika rehetra ho solo ny fandraisan-tanana ary afeny tsara izany fiarabana izany dia indramiko ilay fiarahabany anjely gabrieli anomari reny jesos hoe arabaina ry laina soavina ny tompo ombanao tompoko lahy sy tompoko vavy ry ava-malala ao amin'ny tompo hoy ny mpanjaka solomona misy fotoana ny avokoa ny zavatra rehetra ao ny fotoana hitombenana ao ny fotoana hitsanganana ao ny fotoana anginana ao ny fotoana hitenenana anam-pitenenana aminareo ny amin'izao fionana fanao isan-taona izao tompoko no antom-pijoroana eto hoy ny soratra masina zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana fa ny fanady iray ihany fa zarazaraina samihafa ny adidy amanandraikitra amin'ny fitorianany tenin'andriamanitra fa ny miasa jambarafozana ho ny tsisy pahita fankasitrahana kosa ny zava-bita koa eto dia mamelay ianareo ray sotra manokana ny ray aman-dreny ampanahy dia tsy iza izany fa pastera tahina randro fenosoa ny zara ampitiavana ianao tompoko misaotra sy mankasitraka anao tsy nitaraina ianao hoe ny epaka ny tanana fa ny zara tsara izay ananana fa tsy tapany nonomenao faherany ary tsy silany fa manontolo ka ho fankasitrahantsika azy andeha hitehaka daholo ny metatra ho no maridrefy ny kilao maridanja ary ny refy izany no manamarika ny fahalehibiazana eo amin'ny fiainana ka ho marika hita maso sy azo tsapahitanana dia misy fanomezana kely atolotray ho anao tompoko ao ny tonga teto amin'ny titoerana ity ao ihany koa ireo tsy afaka nanatrika fa nitondra ny anjara briky ary misy ihany koa solotena avy any a madagasikara toy ny anana
indray mitsongo ihany na andro takatra ho no ka izay takatra no atolotra. Ny firarinay dia hiazakazaka ny anao fa tsy ho reraka, andefa tsy ho vizana, akana vao maika amin'ny tombo ary anome fa tsy ho foana. Homen'Andriamanitra hery mandrakariva, atotosa antsakany sy andavany ny zara fanompoana manandrify anao. Mankasitraka indrindra tompoko. Ho amintsika rehetra izay manatrika izao fotoana izao, ny tsikopikobin-danitra hono no anarana fotsiny ihany, ny vilitsahona no malaza tsy hinanana, fa isika kosa tsy mba izany fa ny safidin'ny soridalana miariary dia ny hitory sy hamafy ny tenin'ilay nahary. Koa indretsy isika tafahoana hifanohana sy hifampitoana. Ny lamba tarijoro ny fambara harena, ny ora midona no fambara fahavaratra, fa izao fanotroana anareo izao dia fambara fitiavana. Ny fandrakana nasesiky ny fively, ny rahona ny nasesiky ny rivotra, fa ianareo tonga nasesiky ny fanahy masina amin'ny fahatsapana didy, fa ny adidy an'olontsoa ny andraikitra an'olombanina. Koa mankasitraka indrindra ary voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny firariana ary ho antsika rehetra manatrika etona dia izao. Engane isika ho ravoravo mandrakariva tsy ho ravan'izay ho mpandrava fahoarovan'Andriamanitra lalandava, ho tratrantitra ka nahantitra efa koka aza dia hivolomboangy, hifanatitra amin'ny zanaka tiana sy zafy manam-panahy. Engane isika tsisy ho takandra voasary makirana fa samy hahita mangirana, ho tody amin'izay tiana hidirana, hatazona izay nyfikirana, ho salama sy ho miramirana, ho sambatra tsy hisy ho sahirana. Izay tadiavinareo hita, izay kasainareo ho vita, ho tozay kinasa ka samy sondrom-boninahitra amin'ny asa, hirotsaka aminareo ny andon'ny lanitra ka isan'andro san'andro ho tahian'Andriamanitra. Hiombikomboka tately any ianareo, hiotambava amin'ronono, hanao taxi roplanina ka eny ambony eny no isonanina mba misy ho tazatazanina. Toraka voninkazo anareo fa mendrika izany, rakofako fandrony hanamando ny tany ka hitondra avo ny tenin'Andriamanitra hamafy izany hatrany aparany tany, hanakoako koa mandehana amin'izao herinareo izao ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Mankasitraka indrindra tompo.